Alléluia. Tahiny tompodolo indray isika tsirairay avy dia amin'ny fifaliana lehibe indray rasana bambalala ny onana amintsika rehetrarehetra amin'ity androany ity. Fa albe indray tena ko mahitanao eto androany ary manona fiadana tompo amintsika rehetrarehetra izay tonga eto amin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rano amin'ny fandarana andramoka izao ny Aki radio mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana ary ny groupe izay maresy izay miaraka aminay isan'andro mandotosa izao fandarana izao dia fiadana tompo amintsika rehetrarehetra maharetatra amin'ny farany faly tena faly fa tsy afenina mahita anareo rehetrarehetra tonga somatsara eto indray randroanao vao tonga eto dia tetenanao hoe tsy kisendasenda ndatongavonao eto tena misy raha ilan'ny tompo anao ary dia maharetatra amin'ny farany dia ndaontsika hiara-heri ny feon'Andriamanitra fa misy zany fa misy feon'Andriamanitra tianao tonga aminao amin'ity androany ity ny antony hahatongavanao eto adindray sasany ny raha tsika eno iritsika eno vavaka eno toroteny eno famerimpilavina ny toroteny vavaka ao amin'ny firenena dia mahatoky kosa fa ahery anao raha miala eto tsy taka nidiranao teto no ivoahanao eto nitrabolao teto androany zoko felina rakoto tatahina Andriamanitra anao raha nabavy felina rakoto zay rehetra mombanao dia ho ahin'Andriamanitra avokoa ary ho raisiny an-tanana alleloia tena hoe ho raisiny an-tanana taka ny zanak'Israely izay ny tenin'Andriamanitra ny naneken'Andriamanitra hiantoka ny zanak'Israely dia Andriamanitra koa anaiky hiantoka ny fiainanao zoko felina rakoto dia tahiny Jesosy fontainy lalan'irina raha nabavy lalahy zanaky felina rakoto ihany moa zany kadaka lovlitina sandrakonina tsiryamboaramiel izay efa tonga eto ao Paris amin'izao fotoana izao alleloia hiatrika amin'ny Pasika efa tonga ao amin'ny akora nabavy Roly alleloia avy any Allemagne efa tonga koa moa raha nabavy rahalahy Tojo rahalahy Jonathan efa tonga aty akaikinay aty koa raha nabavy Suzelle avy any Suisse alleloia afinahitra ny Pasika tsika tsiryamboaramiel Angela io Roly Anisha tonga soa Rodine Marie Ando Andry Angela io Fity Rantalina Marie Charline Marijo Berthe Savay Tody Raoniso Kodareoni Naël Geneviève Nandriamananjara Berthe Sava Ranabavy Linar Tizana de Madagascar tonga soa daholo sika rehetrarehetra Kodanela Andonirina Marina Tiana Miangolaby Niaina Maheno Soa alleluia felana rakoto efa narapaina voalohany teo Niaina Maheno Soa Erika Raka Thierry Albenja tonga soa Razana Monika Lovely Tina Becky Rolande Berthe Sava Thierry Albenja Verselina Razana Monika tonga soa daholo lantonirina isika tsirairay avy soa ofisialy izay koa tahiny Jesosy tsika rehetrarehetra faly mahita ny anaranareo mipotra eto ary mirary anareo ny fahasoavan'Andriamanitra ny ho aminareo tsirairay avy daholo tsika milohan'ny zavatra rehetra daholo tsika hivavaka hametraka izao fotoana izao ampelantan'Andriamanitra milohan'ny filazan-draharaha sy ny tohan'ny fandarina rehetrarehetra andao aloha hivavaka tsika ametraka izao fotoana izao ampelantan'Andriamanitra ka andao ampandrotsika navavintsika Kodaleoni izy no hivavaka fanombohana ametraka amin'ny fotoana ampelantan'Andriamanitra amin'ity androany ity tahiny tompo ary ranabavy Kodaleoni anao ny fitenenana tahiny Jesosy pastera tahiny Jesosy atsika rehetrarehetra izay mpanaraka izao fandarina vavaka fiambenana zao Olery vavaka tsika mipitratsika ny fotoana eo ampelantan'Andriamanitra ry Andriamanitra renay tsara indrindro misaotra sy midely mankalazy manome ny voninahitry ny anaranao Jesosy satria mbola tantaninao sy nivombeninao natratraranay izao alina mangena zao ankehitriny Jesosy malalo misaotra anao Jesosy satria mbola ny fahasoavanao no nahatonga anay toy izao mbola ahafahanay tsirairay aby tafahona eto anatrehanao Jesosy satria mbola nomenao tombonandro ny tantaninao sy ny arovanao tamin'izay rehetra nataonay sy izay nalehanay satria te fony ianao niaraka taminay tamin'ny asa nataonay sy ny zavatra rehetra nataonay tamin'ny tontolo andro iny
noho ny fitiavanao nahita fitia tokoa izay tamin'ny toerana rehetra izay nalehanay sy ny asa nataonay rehetra tamin'ny tontolo andro. Ankehitriny Jesosy, raha mitsy nifanaraka tamin'ny sitraponao izay rehetra nataonay tsirairay avy, mamindrafo aminay, mamela aiko aminay. Tsirairay Jesosy, ankehitriny Jesosy, raha mbola misy izay miasa mandrahara azy sy regny mbola any an-dalana, azavay lo diso anjara izy regny amin'ny fanarahana dia anao Jehovandriamanitra. Angataka aminao izay Jesosy, rakofo ny ranao mahery ny koneksionanay sy ny fitaovana rehetra indesiny mitanterahina izany, ary feno ny fanahy masonao ny mpanomponao izay hitondra ny teninao eo Pastera Melabelitra eo ny vahoaka firenena. Mangataka ny fanatrehanao Jesosy, ary mino sy matoky anao za Jesosy manatrika eto ianao. Aza misy avela ho diso anjara izay tsirairay avy, mba hikasiky ny fonay tsirairay tonga eto. Amin'ny anaranao Jesosy mangatahako izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Alleluia. Maka sitraka indrindra andranam-bavitsika ko daleonitsika tanatin'izay vavaka matsiro vavaka fanombohana nametrahana ny fotoana teo am-pelatanan'Andriamanitra. Dia tahiny tompo ianao dia misaotra anao ary Jesosy manakire-pahasoavana ny hamaly fitianao raha nabavy mahalalanay ko daleoni. Dia tahiny tompo isika rehetrarehetra raha nabavy iama amboarantsika mamsirandry izay isorana be dehibe tokoa, fa dia na dia mbola tsy ato anatin'ny groupe izay maro izy ary dia efa mpiaraka amintsika eto ary dia efa nandray andraikitra ngeza be mihitsy izy androany tamin'ny fifanampiana teto anatin'ny groupe ho an'izay rehetra ho avy aty ka isorana azy zany Jesosy hamaly fitianao hanonitra avy zato eny ny vitanao raha nabavy mamsirandry. Tahiny Jesosy Larisa Rakoto, ko Daniela, sona viavin'Andriamanitra anjara, Jessica Patitsy, Jeso Mahery, Soameva, ho avy koa Soameva, so dia venareo tsy ho avy izy fa ho avy izy, alleluia. Ando Andry, Marie Angeline, Preta Marie, Eliana Miariniena, izay efa mampandrozy ihany koa ny avy any Allemagne, efa sady ny tsenainy efa izy mampandroso azy, isorana azy zany, isorana anareo avokoa ny zavarehetra izay vitanareo fa zava-dehibe avokoa asan'Andriamanitra daholo zany. Noela Kristina Tongasoa, Fabiola Zanakandapa, Marina Tiana, ao ihany koa itody Raoloso fanarabeko teo. Alleluia. Mpanetretena daholo zavatra ataontsika ka saotra indrindra. Hiatrika Pasika isika, azadinareo zay. Alleluia. Raha hiatrika Pasika isika dia tena hoe ny fonareo diovy ary ataovy tena hoe toerana hipetrahan'ny fanahy masina, itoeran'Andriamanitra izany fonareo zany. Andaontsika amin'ity androany ity satria moa ny fo ny zava-dehibe. Alleluia. Misy manontany anareo hoe inona ny entinay rehefa ho avy any? Nisy nanontany mihitsy ary hoe ohatrina ny participation raha tonga any. Dia ny zavatra tiana tenenina anareo dia izao, rehefa mankaty aminay nareo dia tsy misy an'izay zavatra izay. Fa ny zavatra entinareo fo madio dia fo tia an'Andriamanitra, fo mirehatra ho an'Andriamanitra. Zany no entinareo rehefa tonga aty atokantranonay satria vavaka isika mitady an'Andriamanitra isika ary tena manana faniriana sy fanantenantsika hiatrika Pasika izay mbola tsy natrehantsika hatramin'izay. Mahereza ho tahiny tompo dia ataontsika tirity alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra izay hoentiny zokintsika felana rakoto ny tonga tenin'Andriamanitra eto androany menofinaritra ary isika tsirairay avy na ho ary.
fambola amboary Jesosy melohan'ny avin'ny Paska atolory an Jesosy ho ahitsiny ny fonao amboary fateo amboary Jesosy tiova bahomendrikanao ratsizao Jesosy milanawa Jesosy milanawa mangetaheta milanao ni panai ukawawadi umetesa anjayayani milanawa Jesosy milanawa Jesosy milanawa mangetaheta milanao ni panai ukawawadi umetesa anjayayani milanawa Jesosy milanawa mangetaheta fanahy midina Jesosy midina kami mangataka midina Jesosy atao anaty ianao afawa mba hiatao aminao kameteza Jesosy amboary atoloro ny fonao ankehitriny Jesosy mifokoritsy bakefeo famolamany moranova mora mivilitoko ampianaro Jesosy akato maratsano Jesosy maratsano avi Jesosy maratsano afanofonino maratsano fanofonino toetra tsy mendrika ananako irepetra tsy mendrika ananako afotro ianako avoko milanawa kami Jesosy miteny milanawa Jesosy mangetaheta zay milanawa mangetaheta fanako panai ukawawadi umetesa anjayayani milanawa Jesosy milanawa Jesosy milanawa mangetaheta famavandrika panai ukawawadi umetesa anjayayani milanao fanahy milanao ni panai ukawawadi umetesa anjayayani milanao ni panai ukawawadi umetesa anjayayani Alleluia. Isaorantsika n'Andriamanitra zany izy zany mandraky ity ny androany mbola mahakasika fofoana tadidy mihitsy ny andro sabatany tolandra Jonathan zany izy zany teto voalohany fa tena nahatoritory fo anakoako amin'ny Pasika zany ira rehetrarehetra zany isaorantsika n'Andriamanitra zany hotahiny tompany tsika tsirairay avy hiditra amin'ny ten'Andriamanitra ary tsika ny fotoanantsika amin'ny Pasika dia anomboka amin'ny valora sasany alina arahanao ohatran'izao ihany eto arahanao eto amin'ny live eto. Alleluia. Ny Zoom koa dia alefantsika eo sady afaka manaraka amin'ny groupe zany afaka manaraka Zoom sady afaka mijery ny live dia nareo moa zay ato tokantrano dia izy telo mitambatra sady Zoom ny live ny eo alimbavaka eo na isotroana kafe ary tsy maninona zany mihitsy mantsy autorité-ntsika eto androany iresaka momba ny alimbavaka
zokontsika felana rakoto. Halleloia. Meno finaritra fa evantsika miditra famelam-pianarana. Dia raha misy mbola tsy narabaiko nefa atao a takandriamboarantsika efa narabaiko kosa fanilo Rasafindramana nitako tany aloha tany Patricia Rarimalala Geneviève Nandriamananjara efa narabaiko Lavletina dia zay ngamba mbola tsy voaravako raha misy any ambony any tsy voaravako dia lako tsiny fa dia samita iny tompo isika rehetrarehetra. Do aloha iantokotetsika dia rehefatsika sady mamelabelatra no miditra avy hatrany amin'ny sotro kafe dia mihinana vandro izy alay nitenany iny. Sotro kafe dia hihinana vandro. Ndao ary tahiny tompo ary azoko felana rakoto anao avy hatrany ny fitenenana efa todin'izay ianao anao. Tahiny tompo tsika rehetra dia raisiko fahasoavana lehibe ao indray ry havana ny mizara ny tenin'Andriamanitra amin'ity alina ity. Ny tenin'Andriamanitra izay fampizarantsika amin'izao alina izao dia ao amin'ny filazantsara ny Matthieu 4:20, 5:30 ka hatramin'ny 5:70 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy mba amin'ny mpianany dia tonga tao amin'ny saha anankiray atao hoe Getsemane, ary hoy izy tamin'ny mpianany: mipetraha eto aloha ianareo raha mbola mankeny roa hivavaka aho. Ary nitondra ny Petera mba amin'izy ireo lahy zanaky Zebedeo izy dia nalahelo am-posy orin-drindra. Dia hoy izy taminy: fadiran-lovana loatra ny fanahiko toy ny efa ho faty, mitoera eto ka miaraha miaro tory amiko. Ary noho nandroso kelikely izy dia niakohaka nivavaka hoe: raiko, raha azo atao dia aoka hisoronao amiko ty kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa ny anao. Ary nakeo amin'ny mpianatra izy ka nahita azy matory dia hoy izy tamin'ny Petera: ay, tsy mahazaka miaro tory amiko na dia ora ray ihany azy ianareo. Miareta tory sy mivavay ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Mety ihany ny fanahy fa ny nofo no tsy manan-kery. Dia nandefa anoloana izy ka nivavaka hoe: raiko, raha tsy esorinao ity fa tsy maintsy hosotroko dia aoka ny sitraponao no atao. Ary noho nitonka izy dia nahita azy matory indray, rehefa nilondolonda ny masony. Ary rehefa nandao azy izy ka lasa indray dia nahita azy matory indray. Ary rehefa nandao azy ka lasa indray dia nivavaka fantelo ka nanao izany teny izany hoe ihany. Dia nakeo amin'ny mpianatra izy ka nanao tamin'ny matory ary ankehitriny ka miala sasatra ianareo, indro efa akaiky ny ora ary ny zanak'olona tolotra eo an-tanan'ny mpanota. Mitsangana andeha sika indro fa efa akaiky ilay mamadika. Ty tenin'Andriamanitra ity ry havana dia asa fanavotana ataon'ny Jesosy Kristy. Ary tenin'Andriamanitra ity koa dia tena mampiorina ny mino ny fanavotana izay nataon'i Jesosy Kristy ry havana. Efa andro maroaro ry havana dia ho tonga izany fotoana nanavotan'i Kristy, atsarovana izany fotoana nanavotan'i Kristy antsika izany. Indrindra izay nahatonga hijerentsika izao asa fanavotana izay nataon'i Kristy izao, Jesosy Kristy izao ry havana. Asa niaretany izy rery sy ny fijaliana sy ny fahoriana izay nentiny ry havana. Arak'izao fitantaran'ny Matthieu izao, tokoa moa ry havana dia tena asa niaretany Jesosy Kristy, fahoriana sy fijaliana mafy ny asa-pamonjena na asa-panavotana izay nataony. Raha jerentsika dia amin'ny tenin'Andriamanitra maromaro dia misy tenin'Andriamanitra manao hoe: nalahelo am-po sady orin-drindra ozy. Raha nandeha nivavaka tao Getsemane niaraka tamin'ny mpianany Jesosy ry havana. Any koa izy hoe tamin'ireo hoe: fadiran'ny lovana loatra ny fanahiko toy ny efa ho faty aho izy. Mitoery eto ka miaraha miaro tory amiko, amin'ny 5:30 izany. Nivavaka izy ka nanao hoe: raiko, raha azo atao dia aoka hisoronao amiko ty kapoaka ity. Ireto teny rehetra nataon'ireo ry havana dia samy maneho fa niaritra fijaliana sy fahoriana mafy tokoa Jesosy ry havana. Ary vao maika tena nampijaly sy nampahory azy ny fahitany fa izy tena onjonjony samy rery
no mizaka izany fahoriana izany. Fa na dia mpianany aza ry havana tsy mba afaka niaraka ny arotory taminy sy niaraka nivavaka taminy. Asa ny aretan'izy sy ny tenany samy rery ny fijaliana sy ny fahoriana ho asa fanavotana ho aso anao ry havana. Mafy tokoa ny zavatra nitranga fa na dia ny olona no averina fa akaiky ny tenany aza dia toa mamela azy rery hitolona samy rery. Tetera ilay mpianatra nafana fo ry havana izay nilokaloka fa vonona hiara-maty amin'ny Jesosy. I Jaona sy Jakoba izay mpianatra tia indrindra ihany koa reo nefa dia tsy navita na inona na dia niarotory ora ray fotsiny aza dia tsy vitan'izy ireo. Mafy izany. Ny trangan-javatra mbola zavatra hafa ihany koa ry havana dia ny alahelo izy tena mafy dia mafy tsisy hanambarana azy fa mbola nizakainy samy rery ry havana. Efa tsy zakany intsony izany ny fijaliana izany ry havana dia nataony dia nambarany tamin'ny rainy sy ireo mpianany indrisy fa nitolona irery izy ary tena hoe niaritra fijaliana sy fahoriana mafy Jesosy mba hatateraka ny fanavotana antsika ry havana. Nitrangatra eo amin'ny azo fijaliana izany ka nitarainany hoe Andriamanitro nahoana dia mahafoy ahy ianao mba hatraiza ry havako ny fahatsapanao izany asa fanavotana nataon'ny tompo anao izany tokony hampiorina anao izany asa nanehoan'ny fankatoavana sy ny fanaovana ny sitrapon'ny ray izany ry havana. Hiteto ilay fankatoavana tao amin'ny Jesosy Kristy ry havana anika na dia tsarony ho mafy sy marary azy aza ilay nandrana azy dia nansehony fa ny anao ny sitrapon'ny ray no sitrany ary izy dia tena zanaka mpankatoan'Andriamanitra ray. Raha jerentsika ny andininy manamarina izany ry havana dia izao nefa hozy izy aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa ny anao ary koa ny hoe raiko raha tsy azo esoriny ity fa tsy maintsy hosotroko dia aoka ny sitraponao no atao. Nasehon'i Jesosy ry havana fa ny asa fanavotana izay nataony dia asa fanehoana ny fankatoavana sy ny fanaovana ny sitrapon'ny ray. Vonona niaritra sy zaka ny fahoriana sy ny fijaliana Jesosy ry havana mba hatateraka ny sitrapon'ny ray izay te hamonjy ny olona rehetra ho afaka amin'ny fahotany. Ry havana aoka aminao ilay toe-tsaina tao amin'i Jesosy Kristy nananany hatrizay ny toetra amam-pomba man'Andriamanitra azy nefa tsy noveriny hoe tsy maintsy fikirana izay fitoviana amin'Andriamanitra fa ny esoriny ry havana tsy hitrapo ny fiamboniany ka naka ny toetra amam-pomba mampanompo izy. Tonga nitovy tamin'ny olombelona izy ary niseho sy hita ho olombelona. Nanetry teny izy ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana mba ho fanaovana sy ho fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra rainy ry havana nakatoa hatramin'ny fahafatesana izy fa tsy misy fanavotana raha tsy misy raha latsaka hozy izy. Ataovy mampiorina anao amin'izany ka hitaonanao ka hiteny hoe ny anao ny sitrapon'Andriamanitra no sitrako ary dia ho fiainana fa tsy sanatria hoe tsy anjery fotsiny ny atao amin'ny hoe rainay izay any an-danitra atao any ny sitraponao hoe tean-tany tahaka ny any an-danitra. Farany ry havana dia ataovy an-tsaina sy amponao tsara ka hampiorina anao ny fahalalana fa asa manavotan'i Kristy dia asa ny aretany samy rery ny fahoriana sy ny fijaliana nefa dia tena asa nanehoany ihany koa ny fankatoavana sy ny fanaovana ny sitrapon'ny rainy mba handraisantsika ny fanavotana izay nataony. Dia voninahitra an'Andriamanitra ry havana. Amen. Alleluia. Mahakasitraka era-po era-tsaina zoko felana rakoto tena Andriamanitra manakare pasoavana ane tena hoe amaly fitianao ny amin'izany asan'Andriamanitra ingezapezana nataona zany ny toriteny ary teteny aho hoe Andriamanitra ne hanonitra ny fotoana izay laninao
nanomanina zany toriteny mamy a izany a zoko fiainanakotika de tahiny ny tompo a de mitombositra mitombo fa soavana de Jesosy amaly fity. Alleluia. Matotoko fa 4 zay anisan'ny matio malaza ary tsy hainy tsy hitory an'izao tokoa rehefa manakaiky ny Pasika na ao anaty Pasika isika. De misaotra anareo koa mankasitraka an'izay mpandray anjareto a mampahery anjareo foana reny teninareo reny. Jesosy tao Getsemane. Na za fotsiny ary tsy tadika hoe impiry no nitory an'io teny io hatramin'ny mba nitoriako teny. Fa tena mila tsarovana manokana mihitsy zany Jesosy tao Getsemane zany. Fa tena nidikany hoe Getsemane moa dia hoe famiazana oliva. Io sahany Getsemane io a de saha anankiray ao atapony tendrombohitra oliva. Zany hoe ao amin'ny tendrombohitra zany eny amin'ny tapony any a misy saha anankiray lemaka plat zany de feno oliva maniry de eo a no rehefa araka menak'oliva ny olona de eo no fiazana ny menak'oliva. Zay ny sahany zay natao hoe Getsemane famiazana oliva. Ka hatramin'izay oliva no fiazana teto. Fa tamin'ity indray mitoraka ity a Jesosy mihitsy no oliva no fiazana teto ry avako malalako. Tena no fiazana ary tena namoaka oliva ary amin'ny amin'ny teny io ihany a asike lasika vakitsika ny any amin'ny Luka 4:20 io tantara io ihany any amin'ny andininy fa Luka 4:20 andininy fa 7:20 ary fadiran'ovana izy ka de mivavaka mafimafy kokoa ary ny dininy de zany ny tsembokany de tahaka ny raha mipotrapotraka tamin'ny tany. Rehefa fiazana ny oliva de mipotrapotraka milatsaka amin'ny tany a tatazana ny menaka oliva. Fa tamin'ity indray mitoraka ity de Jesosy mihitsiny a no fiazana no naveran'Andriamanitra no fiazana teo ampovoan'izany saha atao hoe Getsemane zany. Adiny natrehan Jesosy teo. Matetika eo amin'ny Baiboly eo a ny olona rehefa andalo ady de lasa izy miakatra ny tendrombohitra oliva. Fomba ny olona ny mivavaka manao alim-bavaka mivavaka ao amin'ny tendrombohitra ao amin'ny sahany Getsemane io. Ary Davida anisan'izany. Ary toerana nanoratany Davida salamo ihany koa tao tendrombohitra oliva. Andininy fahina amby telopolo ary amin'ilay matotoko fahina amby roapolo teo. Ary Jesosy mba mimpiana de tonga tao amin'ny saha anankiray atao hoe Getsemane na famiazana oliva. Ary izy tamin'ny mpianany petraha eto aloha nareo raha mbola makely hivavaka. De toy na Petera mba amin'izona raha zanak' Zebedeo izy de Jakoba sy Jaona zany. Efa nitoriana tamintsika teto fa tao anatin'ny mpianatra tao a reo mpianatra 12 de nisy 3 lahy karazany ohatry ny azo lazaina mihitsy hoe lieutenant an Jesosy. Tena ohatry hoe tena tanana kavanan'i Jesosy mihitsy a ry havana malala de Petera, Jakoba ary Jaona. Jakoba sy Jaona moa mpirahalahy de niaraka tamin'ny Petera. Reo 3 lahy reo zany a no tena akaiky ny fon'i Jesosy tamin'ireo mpianatra anankitelo eo. Petera de Jakoba de Jaona ary fantatritsika koa fa tao anatin'ireo 3 reo de mbola nisy an'le tena tiny a de i Jaona ihany koa zany. Nefa koa tao anatin'ny reo mpianatra 12 de tena akaiky ny fony satria mbola nisy koa mpianatra 70 lahy. Zany hoe misy an'izay foana zany teo amin'ny Jesosy teo. Misy foana le akaikikaiky ny fony. De napetrany teto ny mpianatra 7 lahy satria moa ny anankiray tsy teo tamin'io. Fa ny anankiray mbola variana nanao business ny ady varotra any Jesosy tary ambadimbadika tary. Jodasy zany tsy teo. Fa izy 12 lahy teo ka ny 9 lahy najanon'i Jesosy teo amin'ny toerana anankiray de teneny hoe mipetraha eto aloha mipetraha
zany hoe fantatry Jesosy tsy nangataka ninina tamin'ireo Jesosy. Le telo lahy reto rehefa nangatahany Jesosy zavatra. Le telo lahy reto nangatahany Jesosy zavatra. Nangatahany Jesosy tamin'ireo telo lahy reto rehefa nandery zareo zao. Ary tondra Petera mba amin'ny zanaky Izola, zanaky niaraka tamin'ny Izola zanaky Zebedio izy. De nalahelo am-po sy ory indrindra izy Jesosy zany. De hoy izy taminy fa diranovana loatra amin'ny fanahiko. Toy ny efa ho faty. Mitoereto ka miaro tory amiko. Le miaro tory eto de tsy hoe hihaino tantara amin'ny radio, tsy hoe hiaritra film na hijery mondial amin'ny baolina. Fa le miaro tory eto mivavà no dikan'izay. Ny mpianatra valo lahy zany taria nasain'i Jesosy mipetraka teo fotsiny. Tsy nangatahany zavatra ngeza be mipetraha fotsiny ianareo andraso fotsiny. Fa reto telo reto nangatahany zavatra mihoatra. Hoy izy hoe miaro tory amiko, miara mivavaka amiko. Tena fadiranovana. Matetika tsika rehefa ohatra hoe sendra ny olana na alahelo na misy fihetsem-po de matetika rehefa te hamoaka an'iny de mitady ny olona akaiky atsika. Azakazaka makany amin'ny vaditsika na makany amin'ny renitsika na ny raitsika na ny namantsika akaiky amoaka ny ao am-po. Ka Jesosy teto rehefa tena te hamoaka ny tao am-pony de mba nilan'izy telo lahy reto. Ny zavatra nangatahana taminy de zao hoe andao mba hiara hivavaka tsika mireta tory. Le valo lahy taria tsy nampaninana Jesosy na natoritory ary na niresadresaka politika teo izy satria mipetraha eto fotsiny izy Jesosy. Fa ireto telo lahy reto nangatahany Jesosy mihitsy mba hiara hivavaka aminy. Ry havana, ianao rehefa akaiky an'Andriamanitra de misy zavatra takian'Andriamanitra kokoa aminao mihoatra noho ny hafa. De aza mba kivikivy zany. Rehefa avy eo aminao misy zavatra takian'Andriamanitra. Hoy izy le anabavy zay resaka tamiko. Zaho izy pastera isaky ny voamanao zavatra kely de reko mihitsy hoe misy tanan'Andriamanitra manitsy anao ohatra hoe bedin'Andriamanitra. Tena mantsy azy misaoran'Andriamanitra. Misaoran'Andriamanitra. Fa tsy ny olona rehetra ny ohatr'izany. Hoe vao misy zavatra kely ataonao de derenao mihitsy misy Andriamanitra mananatra anao. Misy zavatra kely tsy mety ataonao de misy olana tonga. Inona dikan'iny olana iny? Andriamanitra miteny hoe azafady. Misaoran'Andriamanitra rehefa tratran'izany. Fa tena akaiky an'Andriamanitra ianao. Halleluja. De nety nisy telo lahy. De mba naseny mivavaka teo. Fa Jesosy rehefa avy miteny andao mba miara toy de 5:30 de nandroso kelikely izy. Zany hoe Jesosy zany re havana malala. Mihoatra noho ny vitatsika foana ny vitany. Mbola nandroso kelikely izy. Mpianatra valo lahy aloha taria mijanona. De nandrosondroso kely ny telo lahy. Fa Jesosy mbola mpampianatra ihany. Mbola mihoatra ihany. Mbola nandroso kelikely ihany izy. Zay izy vao nikohaka de nivavaka. Nivavaka nataony Jesosy teo. Tena nivavaka. Fanontaniana apetrako aminao. Raha ory indrindra ny fanahanao fa diranovana ny fanahanao. Io ny tokony ataonao. Mandeha mivavaka fa tsy mitoreo. Tsy manao vorondreo. Tsy manao rainlezo. Fa mandeha mivavaka. Mandroso bebe kokoa. Mbola nandroso kelikely noho ny olona foana. Meteza anao na dia ao anaty olana ary. Mbola androso mihoatra noho ny olona foana. Ianao le mbola anao mihoatra foana. De nivavaka izy ary teto neky zava-doza no mitranga. Satria hoy Jesosy hoe raiko raha azo atao. Oka hoe sorona amiko ty kapokako ty. Fa soa ihany izy fa niteny hoe nefa oka tsy ny sitrapoko aneny atao fa ny anao. Soa ihany. Fa tsy nidongo teo Jesosy ny sitrapoko atao fa za tena mangidy amiko ty kapoko ty. Fa ny sitrapon'Andriamanitra de zao nisotroiny Jesosy an'io kapoko io. Satria tian'Andriamanitra za sy ianao. Halleluja. Raha nesy olona tamin'i Jesosy tamin'io alin'io kapoko io de very daholo tsika reto. Tonga de very. Alao nanompo ankiady koto maditra sy kely miandalana sy rizavy reny sampy reny nanompo sampy nanompo aky tamin'ny Satana sy ny sisa
satria vao miala eto dia ho very foana ihany saingy tsy izay ny zavatra nitranga tsy izay ny zavatra nitranga ny sitrapon'Andriamanitra no nataon'Andriamanitra hoe any sitrapoko sotroa ihany ny kapokanao sotroa ihany ny kapokanao fa za mila mamonjy an'ny Marisoa Sandola Jesosy mahery ny ana maheno soa mama Valentine Andrina Suzella Samina mama Valentine Kodare Ondia sy rehetrarehetra halleluja soa ihany sotra Andriamanitra sotra fa raha ny sitrapony Jesosy ny tanterahana teto asolona ny kapoaka io ary tsy andalo ny fijaliana io Jesosy dia zao tsy nisy menak'oliva ny teteto na kely ary fa mihaza n'oliva eny eo tsy maintsy mamoaka zavatra ianao Jesosy eto izay Andriamanitra mamoaka dinitra raha ny dinitra ny Jesosy vavaka torotoro fo vavaka ny rehatra ary teo no namoaka famonjena Jesosy satria natohatra ny fakapanahy izy tsy maintsy vitako teo izy halleluja raha ny solona tamin'ny alo iny kapoaka tsy nisy an'le teny sarobidy teo ambony hazo fijaliana hoe vita halleluja dia izy moa manao ny sitrapon'Andriamanitra nefa aoka ny sitrapono any atao fa tsy ny sitrapoko halleluja manao antsika rehefa misy sitrapontsika tiana antsika ho tanterahana mba manontanian'Andriamanitra an'izany tsika hoe tena za Andriamanitra tena tiako iny olona iny matetika eo mantsy ny misy zavatra mitranga eo amin'iny fotoana angatahanao vady na eo matetika tena tiako io Andriamanitra tena aoka mba ny sitrapokony atao fa tsy ny anao fa tena tsy mahita ohatry ny intsony aho aneny Jesosy zaoka ny sitraponao ny atao ianao hoe mba vonina izay manomboka eto anaiky ny sitrapon'Andriamanitra ho tenanao tsika monomonona foana satria zao ny tsika dia sitrapontsika nytiantsika tanterahana zany ny atao hoe zanak'Andriamanitra ny sitrapony ray manomboka androany ianao manaiky ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao manomboka androany ianao manaiky ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao olana be atsika mihitsy ny tsy maintsy tsy manaiky tsy mety manaiky ny sitrapon'Andriamanitra imonomonona atsika daholy fa zany ny maha-kristianina atsika andoko atsika hanao ny sitrapon'Andriamanitra halleluja ary nakeo ampiandry izy adiny fefapolo tena hita azy matory aikely izy telo lanazena ny jana tena mitao mba hiaraka hivavaka amiko dia teo maso Jesosy tonga dia o Jesosy eo Andriamanitra eo saotra aminao zay dia efa ireny hoe lasy Jesosy misaotra Jesosy tena misaotra Andriamanitra halleluja leta io zay rehefa te atory rehefa manao alim-bavaka io tsaroko nanao alim-bavaka io antataraiko anao teto mahafitaviko izany nanao alim-bavaka voalohany zany za rehefa nandeha boîte de nuit aloha hitanao rehefa mandeha boîte dia manomboka amin'ny efatra maraina ny olona rehefa manomboka mody amin'ny efatra sasany amin'ny dimy fa za rehefa amin'ny dimy sasany maraina mbola tsy te hody dia ny serveur anatin'ny boîte efa le manomboka mangorona ny seza ny hira mandeha fa hira lefalefan'ny olona fotsiny sisa le DJ fa hira lefalefa ny mandeha ho azy io fotsiny sisa mety misy raha mahafadraona tampoka izany mihitsy ara ny amin'ny boîte de nuit satria efa tsy le tena le asa ntsony atao mba lefa mandeha ao fotsiny fa mbola eo ihany tsy te atory mbola mandeha na raha mahafadraona na any amin'ny boîte misy an'izany tampoka gaga ianao
ahoana zany rehefa hoe zavatra mety amin'ny nofinao tsy te atory zany ianao hoe finalina mondial hoe tsy te atory zany ianao na misy vandro na tsisy vandro tsy matory zany ianao fa vao hoe alimbavaka anao alimbavaka ozinareo ry havana zange ry havana malala tena tam'izany tena io isy le irana tsirevaka zay mpihira zay io sorata mampiny satria tena tamin'ny tena inona izy fa mira zany iry zany tam'izany de io zavatra zay tena nisika zany tena bavilianay tanareo rehefa alefa mandeha fotsiny zay le CD sa tsy fantatra de lasa misy tampokaza zay mahazy de lasa misy hirahira ohatr' zany tampoka mandeha gaga na mety efa androananao mandeha mody le izy de nandeha rehefa mandeha mandia na mandeha famadiana balina rehetrarehetra tsy mahita tory zany ianao fa teto eritreretinao petero io raha nasiana nanarato tsy natory zany tena velona tsara mihitsy mijery trondro sy ny nanao firy ny trondro azy tsy te atory io fa nilana anazy tonga teo avy io Jesosy mba dao miaramy miary tory amiko nanao alimbavaka izay tao anaty problème tam'izany tena hanomboka ny alimbavaka ohatry ny alimbavaka ataontsika amin'ny zomaza inona rehefa le alimbavaka eo iza no mety nambavaka za niatrika olana rapitso eto mantsy mbola tsy ripetera niatrika olana fa mbola Jesosy de rariny izy natory sy niditra tamin'ny lohany vavaka fa niandre tamin'ny alimbavaka nataoko voalohany za mihitsy ny juge za mihitsy ny zavany tokony ety nambavaka fa voana nomboka kelikely manao hira te atory de mody tsaromana mivavaka ny manoky ianao ambadika ao te atory rehefa hivavaka te atory fa rehefa hibalina tsy te atory fa manomboka mivavaka zay tam'izany za de mampionina de mpanompon'Andriamanitra anankiroa de samy nakaseza ray avy ka ino ny tena fanarotana amin'io zao tsika mety misy anao fetsifetsy ohatrany eo am'le samy mandoalika maka coin hivavakingy eo am'izay manararoatra zay te anararoatra na sikondana kely tsy akanisy ondana amin'ny pasika tsy akanisy ondana eo ambony seza ary asina hira isaky ny 10 minitra mba hitanan'izay tsy taireo fa zay manomboka mivavaka de mampionina sy mpanompon'Andriamanitra anankiroa tena mivavaka am'ireny Jesosy tahiorado hoe hiasika olana izy rapitso sisa irado lety nambavaka efa amin'ny ovanomba tena za mihitsy zany Jesosy efa tompo petrako aminao nomboka de tsisy nina eniko tsony nangina akory zareo ny atao ndraiky eny jery rehefa anaty vavaka any de mangina ohatra tsy maheo feoko tsony ka ianao anaty zoom mody tsy manisy sary sy manapaka feo zay ohatra zany taloha manao vavaka fembeana ohatra zao tam'izany mbola tsy live de amin'ny messenger zay manao vavaka fa teneko anao fa misy olona miesonao de tsy voavonony tsony le teo de tapahana fotsiny vavaka fa izy miesona apela miesona fa zany zany vavaka zany ngerana mbola tsy andro amin'ny ray marainy manomboka ny fotoambavany alimbavaka tamin'ny valo sasany any amin'ny 7 eo ngavany any amin'ny 7 sasany any resiko to salama de jerendry zareo ianao ma tsy efa mivavaka amin'io masy de apitoa de teneko areo teny zao fa isy komity manokana hijery zay matory zao kely avany ianareo tsara ny pasika
dia tsy fotoana atoriana. Ao amin'ny jiosy taloha hatramin'izao rehefa mitandrina pasika, satria ny pasika dia tandreman'ny olona rehetra ao an-tokantrano, na ny vadinao na ny zanakao na ny vahininao na ny ankizinanao dia tokony hatrika pasika. Dia ny jiosy misy ny raivo maromaro ao amin'ny fianakaviana. Manao inona? Miambina ny ankizy fotsiny. Dia mandritra ny alim-bavaky ny pasika, zao ny ataony zareo, mitantara amin'ny ankizy, manao zay tsy mampihira ny ankizy. Covid zay no mety esona. Soa meo zao matory atoandro mihitsy. Fa ny jiosy dia zao neny raivo sy neny fara ao an-tokantrano ao mampiresaka ny ankizy, tantarangano, tsy angano mety mampianatra baiboly, mba hanina mba tsy atorian'ny ankizy, satria ny pasika dia alim-bavaka. Mety betsaka any zao ny olona efa misy manao pasika amin'ny andro maraina, fa tsy ara-baiboly zany tsara baiboly zany pasika andro atoandro zany. Fa ny pasika dia tandremana amin'ny alina, na dia maty amin'ny manomboka amin'ny 12 taona hatramin'ny 3 ariva mandrapahafatan'i Jesosy maizina ny andro, satria namaizinina mihitsy rehefa tonga ny nanolorana ny zanakao ny tonga ny finanana amin'ny pasika. Zany mahatonga antsika manao andro alina, alim-bavaka ny pasika. Dia izao fanomboka ny vavaka gamba ny eo amin'ny 10 minitra eo any na tsiary ny tenako io tena mba velona tsara, fa nijeren'ny olona amin'izay ny lamosika. Hitany hoe tsy fiainan'olona, raha ohatra fiainan'olona lamosina io fiainan'olona vavaka, metsiketsika tsara, Jesosy eo, jereo ty trosako ty, hitanao tompo sao fahoriana. Dia lamosina fa niava lamina tsara, fiadanam-po, filaminantsena. Domindry zareo matory ainao, tena mifantoka be mihitsy io fa matory, mbola nandaingako mafy io ho Jesosy. Tsy mazaka miara-miary tory amiko na dia orairay aza. Io andro io mbola tsy amin'ny ray maraina io, mbola tsy nisasakalina koa io zavatra tenenindry Petera io Petera resitoro io. Na alahelo zany ohatry tefeto Jesosy miteny ndray dia tsy mahavita miary tory venareo na dia adiny ray aza. Raha mahatonga Jesosy miteny an'izany, fantatry Jesosy ny zavatra mbola ho iatrehany. Hitanareo rehefa na mahatonga antsika, nareo rehetrarehetra izay manao effort be nareo, manao effort be nareo. Lavitra ngira avy avy any Suisse, ranabavy Izraela tonga aty aminay, avy any Allemagne, ranabavy Roli, Rahalatojo, Rahalahy Jonathan ho avy aty. Misy aminareo amin'io zoma io efa mirava efa hariva be fa mbola miazakazaka tonga aty. Za mampahery anareo. Ianareo izay hiary tory any an-tokantrano, za mampahery anareo. Tsisy dikan'izany raha miohatra amin'ny zavatra izay nataon'i Jesosy antsika. Tena tsy hoe manamaivana. Ekeko fa sarotra ho anareo izany tonga aty amin'ny 10 kilometra. Misy aminareo mandeha 600 kilometra, misy aminareo mandeha 400 kilometra tonga aty hatraminay. Tena ataovy am-pifaliana io, fa raha miohatra amin'ny zavatra izay nataon'i Jesosy io, tsisy dikany. Ary natonga Jesosy teny hoe, hay! Tsy mazaka miara-miary tory amiko na dia ora ray ihany aza. Ohatry ny teteny Jesosy hoe, raha ny zavatra vitako taminareo sy ny zavatra izay mbola ho ataoko aminareo, dia adiny iray ve dia tsy vitanareo Petera sy Jaona sy Jakoba. Tsika amin'io anao, halleloia. Tsika amin'io an'olitra, halleloia. Tsika amin'io an'olitra, za amin'io tsy miasa ny zomany io, nangataka permission mihitsy aza, tsy miasa ny zoma tontolo. Hanomana ny pasika ny Jehovah koa, halleloia. Ninona mitranga, ninona midona, na tapaka ny karama na inona midona, za aloha tsy miasa ny zoma. Tsy miasa ny zoma satria zoma zany tena hanomana ako. Halleloia. Na ny vatako, na ny saiko, na ny foko, na ny fanahiko, omaniko, hiatrika anio.
Alleloia. Ry havana malala. Tsisy dika ny fiaretatory ataontsika raha miohatra amin'ny zavatra izay nenan'i Jesosy. Hoy Jesosy ay tsy mahay mazaka miaramiara tory amiko rara dia ora ray aza. Tsy mba mahafoy nareo izy Jesosy ohatran'izany zavatra tian'i Jesosy teny eto ary marina izany. Miaretatory sy mivavaha ianareo. Ny atao hoe miaretatory miaritra, teatory fa miaritra. Ianareo fa hitany le dessin animé-any Tom et Jerry. Le teatory be mihitsy Tom dia le nasiana afokasika aloha. Da ve nasiany scotch andrena ty dia mbola sotomon'le masony matory ata hitanareo ve izy anefa nahitany le niarana mivoaka tamin'ny namany nandeha izy dia tonga ao an-trano nefa tsy maintsy manao raharaha, tsy maintsy hitany tompony hoe tsy matory. Atsika tsy mifady anina navavy amboarantsika, tsy mifady anina tsika amin'ity pasika ity misakafo be mihitsy ary tsika fa tsy mifady anina akory tsika. Nampime namantsy izy iny, sotro kafe izy dia rehefa le mbola teatory dia nasiany afokasika, nasiany scotch farany lokony ny masony. Ny atao hoe miaritra dia miaritra, teatory fa miaritra. Isika amin'io teatory fa miaritra. Raha mila misotro kafe nareo misy kafe aty. Alleloia. Fa ny zava-dehibe amintsika amin'io dia mba farafakely minimum ny azontsika amarina fitian'i Jesosy dia ny fiaretatorintsika amin'io. Alleloia. Fiaretatory. Alleloia. Tsy mifady anitsika amin'io ka vitantsika tamin'ilay indray mandeha iny fivadikanantsika iomanantsika tamin'ny pasika fa tsy mifady anitsika amin'io amboarantsika. Fa nefa raha dia hivady anareo amin'ny sabata dia tsisy manahaka anareo amin'izany azonareo atao zany ho amin'ny ara-panahinareo. Miaretatory sy mivavaha nareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Fa ny torimaso io dia mampiditra antsika amin'ny fakam-panahy. Miaretatory sy mivavaha nareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Mety ihany ny fanahy fa ny nofo tsy manan-kery. Misy zavatra mila forsena. Misy zavatra mila forsena. Hanolotra isika. Ary hanolotra ny tsara indrindra isika. Jesosy tsy nangataka tamintsika hoe miaretatory roa alina. Na miaretatory mandra-parain'ny andro. Fa Jesosy adiny ray ihany. Adiny ray ny angatahako aminareo. Jesosy efa mangata zavatra amintsika. Ary teo izy nangataka tamin'ny hatramin'izay kely avana mpianatra foana nangataka ny zavatra tamin'i Jesosy. Ny olona ny mpianatra etra nentiny teo amin'i Jesosy daholo, ny tsy fisina, ny aretina, aretin'ny ny havana, ny sisa sy ny sisa nentina teo. Ary tsy nisy ny lavin'i Jesosy na ray ary. Nanomboka tamin'ny nahitany ny mpianatra ny Jesosy. Mandrapa tonga teto Getsemane, mpianatra foana aloha ny ilan'i Jesosy. Mpianatra foana aloha ny nangataka. Fa teto Jesosy ny nangataka hoe andao. Miaraha miaritory amiko. Mila anareo Mila anareo Mahafadiranovana oatra ny fanahiko. Za rery tena oatra ny matahotra. Mila anareo fotoana anankiray ny ilan'i Jesosy ny mpianatra. Inona navaly mpianatra? Teatory. Efa niteny an'ilay hoe mofo gasy. Rehefa teatory mivavaka dia rehefa tapateniteny zavatra tsy isy dika. Ilay anabavy ny anabavaka tany. Oh Jesosy efa tanaty anabavaka ta. Dia izy koa manao an'ilay mivavaka mafy be. Jesosy Jesosy jereo ty mofo gasiko ty. Mofo gasy. Rehefa teatory ianao dia tsy mifanaraka intsony ny zavatra tenenao sy ny eritreretinao. Fa amin'io tsika tsy navavaka mofo gasy fa tena hivavaka tsika amin'io ary tsy teatory nareo amin'io fa zamana. Alleluia. Ravana. Miaretatory sy mivavaha. Ozy izy Davida dia tena nisy fotoana natahotra mafy, natahotra toromaso. Hoy Davida ny amin'ny Salamo 3:10, andininy 7. Jereo kavalia Jehovah'Andriamanitro, ampazavao amin'ny masoko fanao reliko ny toromaso fahafatesana. Fanao favaliko anao hoe naharesy azy fa ndreo efa ny ravilahiko raha mangozozo.
Neny Davida de zao itoromaso io itoromaso mpanahy io amin'ny Davida io toromaso fahafatesana tonga de mahafaty ny toromaso ara-panahy ary za miteny anao fa izao fotoana iainantsika zao andro iainantsika vanim-potoana iainantsika zao tsy tokony hampatory ara-panahy antsika intsony mila mifotsika mila mifo isika fa zao a fotoana zao atahorana fa ny toromaso ara-panahy mety tarika fahafatesana tarika atsika ny fahafatesana tanteraka ara-panahy mahafinaritra be anahako misy telo zay niko tamin'ny herinandro ty rehefa mba tonga taty zany izy telo menada de izy telo menada tojo rahalatojo rahalajonata de ranampaviany efa zatra mandeha ohatra hoe tonga ty zareo de mandeha mifalifaly de misy programme efa sika ho ataondry zareo tonga nankely mihitsy foko ny teneny mampina zany tamin'ny herinandro ty tsy nandeha tamin'le programme ary zareo fa ny antony manino ao zanao satria nenao rehefa ampianarana iny efatrandro meloa ny pasika natokana le zanak'ondry de alohantsika mitokana alohantsika tena miala amin'izao tontolo zao tena voakasika ny foko miarabanareo telo menadany amin'izany voakasika ny foko satria tena hoe miomana le ankizy alleloia anatra ho atsika zany fianarana ho atsika rehetrarehetra zany na fondro zareo zany hoe andeha be da be ny programme aneka ao ataondry zareo za tsy marina zany le izy telo menada hoe alao ajanona alao mitokantsika halleloia riavana ny toromaso ara-panahy de mitondra fahafatesana ary zao fotoana iainantsika zao mila tena mialitsika amin'izao tontolo zao avy ny pasika hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe miareta tory sy mivavaha ianareo mba tsy idiranareo amin'ny fakapanahy misy tenin'Andriamanitra ny marika fatelo ambin'ny folo na dimy fatelo ambin'ny telopolo Jesosy ngena ampitandriny mitandrema miambena ka mivavaha fa tsy fantatrareo izay avin'ny fotoana mitandrema tandrina miambena tsy matory ary raha tsy matory iny ataonao mivavaha mitandrema miambena mivavaha fa tsy fantatrareo izay avin'ny fotoana raha matory ianao ka ao anatin'iny fotoana iny ianao no tonga ny fahavalo de efa fahavalo miteny anao ohatrany tamin'ny tenin'ny Davida sisa manao hoe efa fahavalo miteny sisa naresy anao zahay satria anao teo ampatoriana teo no reseny iny ny atao hoe toromaso fahafatesana iny ny atao hoe toromaso fahafatesana ary Jesosy niaro ny mpianatra mba tsy ho tsatra ny toromaso fahafatesana mifoaza ra-panahy ianao mifoaza ra-panahy ianao halleloia de lasa Jesosy andeha faharoa de nandeha fandroana izy ka nivavaka hoe raiko raha tsy azo isorony ty de tsy maintsy fa tsy maintsy sotroako de aka ny sitraponana atao ary no tonga izy de nahita azy natory indray efa nilondolondo ny maso nilondolondo maso zany efa aza matahotra fa ty am'tranonay nareo manao baby foty raha latoja mahafinaritra le izy ka mahafinaritra na le toeponareo eniko le izy na de tsy nareo ary teny azy tamiko fa tena hoe voakasika ny foko any ampiasana nainao an'iny zay Jesosy misaotra anao satria tena tanteraka ny tenin'Andriamanitra reto zaza reto zany le olona ny tanora reto amintsika mahavita mahafoy andreo rehetrarehetra zao ianiny iomana ho amin'ny pasika mba irinay raha mba hoe nareo rehetrarehetra zao na ny antitra na ny tanora mba handray fampianarana amin'izany toepo izy telo menadazana de niverina Jesosy avy mivavaka de inona zavatra hitany mbola natory-ndray ny mpianatra milondolondo maso zany efa te atorytsika de ty masotsika ambony ty lasa matavitavy lasa mavesatra iny le milondolondo maso
Farany Jesosy zany tena reraka be Jesosy izy reto de tena mahatory foana. De ary rehefa nandao azy izy de lasa ndraika nivavaka fa ny telony ka nanao zany teny zany ihany. Ina le teny? Vavaka teo ihany izy, nirehatra teo ihany izy hoe sitraponao Andriamanitra natao. Iny teny miverina teo Jesosy nahita mpianatra natory foana. 9:20 hoy Jesosy ny farany. De naiko mpianatra izy ka nanao hoe matory ary ankehitriny ka miala sasatra anareo. Indreo akaiky ny ora ary ny zanak'olona atolotra tanàna mpanota. Mitsangana andeha isika. Indreo akaiky ny mamady ka. Ary rehefa matory ny tedy avitsika de nefa raha tenen'i Jesosy hoe matory ary. Ary nefa rehefa fotoana raha mandinika anao amin'ny fotoana tenenanao amin'izay anao le tatory de amin'ny fotoana tenenana ndala ary matory. Iny ohatry miteny hoe mifo azy eo anao vao tsy te atorotsy. Tsy atoritsika amin'io. Halleluia. Any atoritsika rehefa vita ny Pasika, vita hatramin'ny fandraisana de antsika vao atory. Halleluia. De mifotsika ny maraina tonga de hiatrika sabata. Mahafinaritra ny programantsika. Androany teteny amintsika rehetrarehetra hoe niny karan'i Jesosy teo Getsemane teo de tsy mora taminy. Tsy mora taminy. Ny zavatra zay io mantsy vakina de vakina moramora nandeha de nivavaka de potrapotraka ny dinitra takany potrapotraka takany raha fa adiny natrehana tao. Tsy ampy mety tsy ampy fotoanantsika fa matetika tsika rehefa Pasika ohatr'izao de mijery tsika ilay film La Passion du Christ iny. Fa iny de tena manazava sy iny no manakaikikaiky indrindra mihitsy ny zavatra zay voalazany Baiboly. Iny film La Passion du Christ iny ka hojerentsika fotoana fa atsika mety mijery an'izy iny aty an-trano ho anareo izay tonga aloha de asitsika tedavy video iny film iny de mba mijery an'iny tsika. Zay rehefa alohan'ny Pasika mijery an'iny film iny matetika mba mahakasika mihitsy ny mieritreritra an'izy iny mahatoritory fo. Adiny natrehan'i Jesosy teo ireo zavatra rehetrarehetra natrehany tao aorianan'io ny sambonana anazy ny kapohana azy mbola tsy mafy noho izy teo amin'ny Getsemane. Teo izy ny tena niady ara-panahy ary tena toritory teo mihitsy ny fony zay vao toritory ny vatany nanomboka ny abitsony iny. Ry havana malala, inona ny azonao atao? Inona ny azonao atao raha manoloana zay laza totsika izay iry zay. Raha ianao ny antanina amin'ity, raha ny zavatra vitan'i Jesosy teo amin'ny fiainanao. Hiary toriadiny indray ve ny vitanao sa inona ny vitanao? Inoko fa tsy hanao takany mpianatra tsika hoe na de ny adiny iray aza tsy fony nomenan'i Jesosy nefa fotoana nilan'i Jesosy. Mila anao Jesosy amin'ny fotoana io. Ary miary tory zany zavatra tsy makay zany raha miohatra amin'ny zavatra zay natrehany namohizany ny ainy hamonjy azy ianao. Matoky aho fa ho ajainao ny Pasika amin'ity. Isika moa misy toriteny amin'io fotoam-bavaka ara-dalàna mihitsy amin'io mitarika fotoana mampionina de mitoriteny ny tenako dia mandray fanasan'ny tompo sika. Fanontaniana petraka ao androany hoe raha nafony aino anao Jesosy, inona ny mba mety afaka fonao azy? Fa teo Getsemane Jesosy no fiazina ary namoaka ny 10 de ny rano latsaka mamonjy atsika sy manadio atsika mandraky tiany androany.
inona no mba ho afonao azy manoloana n'izany zavatra rehetra zany. Torimaso ve? Torimasom-panahy ve? Fangatsiahana ara-panahy ve? Fiverenan-dalina ve sanatria? Tsy a. Mendrika ny tsara lavitra no zany Jesosy. Allô ero, allô izy, allô e, azo fatana hoe programme amin'ny sabatal io. Ny sabatal, ny programme ny sabatal zany mitono akoho. Zoma ngamba ny sabatal le zoma zany no tianao tenenina. Ny programme antsika amin'io manomboka amin'ny valora sasany ny fotoana, manomboka amin'ny valora sasany mitarika fotoana aloha mampionona, dia aveo mitory-teny ahako, dia aveo mandray fanasan'ny tompo. Alleluia. Zay ny programme antsika amin'io. Ao anatin'izany ny fifanasana tongotra, ny fanasa tongotra tsika amin'io rankizy. Izay fanampianarana antsika tamin'ny zoma daholo hoe inona moa ny dikan'izany sy ny hevitra zany rehetra zany fa nataon'i Jesosy zany dia ho ataontsika ihany koa. Mazava amin'ny aloha hoe ilay fanontany valipanontaniana dia tahiny tokoa ary tsika rehetrarehetra. Nafono ny ainy Jesosy, inona no afonao ho azy.
no raha antsika vavaka izany toriteny zany ry havana malala fa raha antsika vavaka zany toriteny zany a sy zany iray zany ndo tsika tena hiteny androany hoe inona moa Jesosy no azoko afo ianao mihoatra noho ny foko. Alleluia. Ny fonao io ny tena ilain'Andriamanitra. Ianao tsy anao tsinitsinina an'izany raha latsaka izany andray ny famonjena izay natolotra ao anao maimaimpona nefa nafoy tamin'ny fangiry firiana. Alleluia. Misaotra anao zay Jesosy tamin'ity fotoanandroany ity. Misaotra anao zay Jesosy satria nikasika anay indrainao teto tamin'ity an'ity. Dia taio ary Jesosy a izany teny zany isaoranay anao nanomezana ny tenin'ny mpanomponao tamin'ity androany ity. Isaorananao koa Jesosy ny nombanao ny tena fotoana tazany famelabelarana zany. Dia taio ary Jesosy malalo, taio mba hamoavy za tena anatinay tsirairay avy zany teny zany. Mangataka tsy hoe amin'ity androany ity mba tena hoe ho votony zany teniny zany avokoa ny olona rehetra zay tonga nanatrika teto ary atsapany zany ny zava-dehibe nataonao zany ary mba hafoy ho anao zay. Tsy anao taka mpianatra izay hoe na dia fiareta toriadiny indray aza tsy vitanay nefa Petera sy Jakoba sy Jona mba niraisinao akaiky anao. Indraindray zay Jesosy menatra mahita ny zavatra mba fonay ho anao fa rehefa jerinay dia tena maivana loatra ny zavatra mba hafonay ho anao. Tsy mba mafoy zavatra lehibe ho anao zay, tsy mba mafoy fanoloran-tena lehibe ho anao zay. Ifonanay zany Jesosy. Ampianary zay amin'izao sisa izao tena hoe ahay hanolotra ny tsara indrindra ty aminay. Fa efa ny tsara indrindra mihitsy ny nomenao anay dia famonjena sy tapakila ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Saotra Jesosy malala. Madio ny rehetrarehetra zay tonga teto tsisy anao ambanin'ny zavatra n'izany fa mba hanolotra ny tsara ty aminay ho anao ihany koa Jesosy a. Fa tena miendrika an'izany ianao. Saotra Jesosy. Dia raha ny haja ny saotra sy ny voninahitra anao efa hatramin'izay dia mandrakizay taio ny teny izay nafafy hamoavy za tena ny ampon'ny olona tsirairay avy. Dia vory sy ny Satana kosa faritra ao maranao tsy ampikitsainy fa na dia litera ray tamin'izay nafafy teto androany. Ho voninahitra ny anaranao. Misaotra indrindra Jesosy malalo. Halleluia. Betsaka ny tsy voalazako nefa ny ianao malala ny mahasoa ny tsirairay avy dia anao mihoatra lavina aloha izay takatry ny saina koa izay tsy mahatakadavitra ity. Saotra indrindra Jesosy. Halleluia. Amen. Ivavaka tsika ho amin'ny firenena mpandrotsika na navavitsika $100 ivavaka ho amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Tany tompona navavy $100. Tany tompontsika rehetrarehetra, tany tompo pastera dia mbola iarivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Ry Jehovandriamanitra renay tsara indrindra. Misaotra aminao zay Jesosy satria mbola naheno ny teny mamy taminao zay tamin'ity androany ity. Misaotra Andriamanitra satria narovanao an'izay rehetrarehetra navorinao mba hihaino teny mamy aminao Jesosy malalo. Na dia teo aza ny fagnelongelena sy ny rehetrarehetra Jesosy fa sitraponao Jesosy ianarana ny teninao, sitraponao Jesosy eo afantarana zavatra tianao Jesosy. Androany zay Jesosy malala tena hoe fantatrao Jesosy malala zay indraindray dia variana fo zay amina ranofo Jesosy tsy mahafoy fotoana indraindray tsy mahafoy zavatra aminao Jesosy. Androany Jesosy dia fona eo anatrehanao izany Jesosy malala. Mibahana eo anatrehanao izany Jesosy. Ampianary zay Jesosy malala. Ahay ity aminao, ahay hanolotra ny tsara aminay Jesosy malala. Ny fonay Jesosy atotra ny eo anao amin'ity androany ity Jesosy mombamomba anay rehetrarehetra ny fotoananay, ny zavatra rehetra momba anay Jesosy.
dia tolotra ny eo anao zany amin'ny androany Jesosy mahalala ampianary izay fanamasinao satria fantatrao fa tena hoe lehibe tokoa fitiavanao anao Jesosy ianao reriany tena tsy hanena molotra ny hainao ianao Jesosy andeha monjy eny zanak'olombelona fa ndraindray izay dia lasa dinidininay Jesosy androany izay tena bebaka aminao Jesosy mahalala tehirizy rehetra rehetra ny amin'ny teto mba samby hoe manam-potoana anao mba samby hanotra zavatra tsara aminao Jesosy mahalala satria mandalo ny eto ny tany Jesosy afanao efa nanotra ny tenanao amonjy anay sy karakaranay Jesosy mahalala io any rehetra rehetra mba hamohamponay izany manompo androany izay Jesosy tena hoe hiaritory aminao hanotra ny tsara avy aminay menao anay Jesosy satria mendrika anao izany amin'izao fotoanazao izay Jesosy dia tonga nirafy amin'ny firenenanay Jesosy mahalala tsy nafina amin'ny amin'ny firenenay izany Jesosy dia hoentiny ao anatrehanao izany Jesosy mahalala amin'izao fotoanazao Jesosy tsy nafina aminao zavatra izay iseho amin'ny firenenay Jesosy mahalala angaty amasinao itsiro Jesosy mahalala indrindra Jesosy kasino tsirairay aby Jesosy mba hatsapa ny famonjena mba hatsapa ny tenanao izay natolotranao anay Jesosy mahalala satria manana mpamonjy no Madagasikara io Jesosy mahalala kasino vangio tsirairay aby Jesosy mba manam-potoana aminao mba hafofofana hanompo anao satria Jesosy mahalala anao reriana afaka mamonjy anay anao reriana afaka manova io firenenay Jesosy mahalala io firenenay Jesosy mahalala fa io miaram-panahiny malagasy rehetrarehetra tsy hovaroana ndany fotoana mizavatra tsy mankely Jesosy fa io izy ireny Jesosy mba tena hitsakafika ny zavatra ara-panahy saketa ny sitraponao Jesosy zany reriany Jesosy tena fanendray fa mijery avy aminao Jesosy ireny Jesosy eo amin'ny mpino rehetra rehetra amin'ny tamboty sahirana rehetra rehetra Jesosy tena hoentikotana trehanao izany tsy miafina aminao Jesosy zavatra ny firenenay Jesosy anao any amangy Jesosy rehetrarehetra Jesosy ame solution andeha tolala Jesosy salama anao nanasitrana Jesosy hoentikotana trehanao izany Jesosy mahalala tsy hainay manova io firenenay Jesosy tsy hainay mampandroso io firenenay Jesosy atahainao izany Jesosy iankinao ampelatana ny firenenay Jesosy mbaneo ny sitraponao tanteraka amin'ny firenenay Jesosy ho tena ho firenena feno fandrosoana sy ny fatahorana anao ny raika amin'ny firenenay misaotra anao Jesosy fanatrehanao anay rehetrarehetra teto Jesosy dia raha isaraka etsirerizeny isaraka ny fanatrehanao Jesosy tena natrika le rehetrarehetra fanetsena foana sitraponao fanetsena foana naraka ny didinao Jesosy mahalala misaotra Andriamanitra reny tsara indrindra ndeha korana ndeha hiasa Jesosy anao taridalana izy rehetrarehetra izay aminy misaotra indrindra fanamasinao miasa hoanao rerina Alléluia. Misaotra n'Andriamanitra isika tanatin'izany vavaka matsiro izay nentina nababitsika 100 $. Zany Andriamanitra manankirepasaovina le amaly fitianao raha nabavy $100 dia tahiny tompo isika rehetrarehetra izay nanatra teto hatramin'ny farany raha mbola sitokany amin'ny roalanitra Jesosy ka sitrapon'Andriamanitra samy velonay tsika rapitso dia rapitso amin'ny rahatahaka izao miona samy tahiny tompo dia mahereza daholo isika rehetra. Alléluia. Amen.